Anisany amin'izany hoe zasy ianao izay tonga eto dia tanimangy eo ampelantanany ny mpanisy azy. Andriamanitra ilay manefy atsika. Dia atsika ilay tanimanga. Fotoana ohatr'izao ohatrany hoe karazana ato hoe ngeza be zany eto. Dia ny fotoana tahaka izao ahafahan'Andriamanitra mamola vola antsika mba tena hamoaka endrika n'ilay mpanao antsika. Dia zasy ianao zany mbola tsisy tanteraka fa ndao anaiky ny tompo, ndao hamela ny tompo hanao asa hamola vola antsika. Misy mety efa pôzipôzina vazy ve, mety efa misy pôzipôzina poam-boninkazo ve, fa ndao tena hamela ny tompo hanao amin'izany asa zany androany. Amen. Dia ampitonga antsika aloha hevitra kely ny teny izay fampizarana androany. Dia mba hiresaka kely tsika momba ny filazantsara androany. Hoe ohatry hoe resahana foana zany filazantsara zany. Raha misy olona anontaniana zao hoe ianao ve mahafantatra filazantsara? Dia mamaly tsika hoe ie satria mahafantatra ilay filazantsara resahana tsy ilay boky anankefatra fa ilay filazantsara inona ilay tena filazantsara, inona marina ary ilay tena filazantsara dia ataontsika inona zany filazantsara. Samy hitadidy an'izay fanontaniana izay tsika satria rehefa any famaraparanana ny hafa dia hiverina ny tany tsirairay hoe voavaly ve izay fanontaniana izay. Inona ilay fanontaniana teo? Dia fanontaniana anankiroa napetrakitsika teo. Inona faharoa? Izay. Ataontsika inona kay filazantsara. Dia androantsika mangataka ny fanahin'ny tompo mangataka ny fanahy masina fa hanomana sahady ny fony tsirairay avy. Rehefa voavaly izay fanontaniana izay dia ho lasa sarotiny amin'izay anenao dia amin'ny filazantsara ianao. Rehefa voavalintsika izay fanontaniana izay dia hitombo haneny famatorantsika miaraka amin'i Jesosy. Ny Baiboly rehefa miresaka filazantsara amin'ny ankapobeny dia matetika izy maka ohatra, ny ten'Andriamanitra zany maka ohatra foana hoe ny fanorenana zany ny tena misy itovizana, ny tena hoe andraisana ny compare ny Baiboly ny filazantsara, fanorenana na hoe construction. Ny Baiboly zany rehefa miresaka filazantsara dia misy fananganana ao ambanik'izany. Misy nomeny Jesosy fahasoavana manokana moa eto amin'ny fiangonana manao construction, manao fananganana trano. Ianao fa afaka manamarina an'izay izy avy eo. Fa ataontsika andray ten'Andriamanitra homanitsika ny Luka 4:4 andiny 4:7 ka hatramin'ny 5:7. Luka 6:46-49. Dia homanitsika miaraka amin'izay ihany koa ny Korintiana voalohany 7:7 ka hatramin'ny 10. 1 Corinthiens 3:9-15. Ovakitsika mifanesy ireo ten'Andriamanitra ireo. Hitantsika ve? Rehefa dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny Luka 4:4 no vakitsika voalohany. Ny anaran'i Jesosy. Ary nahoana ianareo no miantso ahy hoe tompoko, tompoko, nefa tsy manao izay lazaiko. Izay rehetra manatona azy sy mandray ny teniko ka mankatoa azy dia asehoko aminareo izay tahaka azy. Tahaka ny olona manao trano izy izay miady lalina ary na misy fanorenana teo ambony ny vatolampy. Ary no nitondraka ny rano dia namela mafy izany trano izany ny rika. Nefa tsy nahozongozana azy satria tsara fanorenana izy. Fa izay mandray sy tsy mankatoa dia tahaka ny olona izay nanao trano teo ambonin'ny tany fa tsy nanisy fanorenana. Dia mamela azy mafy ny rika ka dia lodana niaraka tamin'izay izy ary loza no naharavrany izany trano izany. Korintiana voalohany.
Korintiana voalohany toko fahatelo dia fasivy. Akitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay, ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Araka ny fahasoavan'Andriamanitra nomenay tahaka ny fanaon'ny mpitamarika mahay no nanaovako ny famorenana, ary hafa ny mandrafitra eo amboniny. Nefa aoka ny olona rehetra hitandrina izay arafina eo amboniny, fa tsy misy mahay manao fanorenana afa-tsy natao dia Jesosy Kristy. Ary raha misy mandrafitra volamena na volafotsy na vaky tsara na hazo na bozaka na mololo eo ambonin'ny fanorenana, dia aseho avokoa ny asan'ny olona rehetra, fa ny andro no ampiseho azy, satria aseho amin'ny afo izany andro izany. Ka dia hoza-antoetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. Raha maharitra ny asan'ny olona izay narafiny teo amboniny, dia andray valim-pity izy. Raha ho levon'ny afo ny asan'ny olona, dia ho faty antoka izy. Fa ny tenany kosa dia ho vonjena, nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy. Amen. Rehefa mijery amin'ireo tenin'Andriamanitra anankiroa ireo, ekipa anankiray moa nanoratra azy satria Lioka iray dia Paoly iray. Paoly sy Lioka ekipa anankiray ihany. Dia mifanalavitra ny vanim-potoana nanoratana azy, fa ny fanana noratana azy iray ihany. Dia tena mitovy. Rehefa nandika ny teny ity moa dia gaga hoe ahoana ary ny teny fomba tsy mifampiresaka, nefa ny zavatra anankiray no tena ambarany zareo. Manambara azo kajana karazana fanorenana anankiroa ny ten'Andriamanitra eto. Fanorenana mafy ny iray, dia fanorenana malemy ny ambarany amin'ny ankilany. Fa rehefa namaky an'ity ten'Andriamanitra ity dia misy teboka anankitelo tena hitovizan'ireo ten'Andriamanitra ireo. Mety fantatsika ve zay? Raha tena mihaino tsara ilay teny vakina teo tsika dia misy zavatra anankitelo. Mety misy mihoatra an'izay, fa ny namban'ny tompo aloha anankitelo tao anatin'ireo ten'Andriamanitra ireo. Teboka anankiray voalohany samy miresaka fototra izy. Ny anambaran'ny Lioka azy dia hoe vatolampy ilay fototra. Nangady lamba ozy izy ilay mpanorina trano tao ambony vatolampy. Ny anambaran'ny Paoly anazy dia tsy misy mahay manao fanorenana hafa ozy izy, afa-tsy izay natao dia efa namafisitsika tanatin'ny hira izany teo, ary dia tsy mifampiresaka ihany koa moa tamin'ny mpanompon'Andriamanitra, fa dia voalaza tao anatin'ny hira nataontsika teo hoe Jesosy ihany, Jesosy hatrany tsisy zavatra hafa ankoatr'izay. Izay ny teboka anankiray hitovizan'ireo ten'Andriamanitra ireo, samy miresaka fototra izy. Teboka anankiray faharoa, samy misy fananganana trano eo ambonin'ilay fototra, samy miresaka an'izay izy. Samy misy trano narafitra zany ray teo ambony vatolampy, ny anankiray ilay fanorenana teo ambonin'i Jesosy. Inona kay tamin'izany aty amin'ny fiainantsika? Inona io fanorenana io? Io ilay resahantsika amin'izay hoe filazantsara. Ny fanorenana, ny fototra efa resahantsika teo hoe Jesosy, dia inona ilay fanorenana? Tsika. Fiainam-panahintsika ilay fanorenana. Jesosy ve ny orenina ny fiainam-panahintsika? Misy fototra ve ilay fiainam-panahintsika? Anankiray teboka fahatelo hitovizan'ireo ten'Andriamanitra ireo, samy resahan'ny mpanoratra ao anatin'ireo ten'Andriamanitra roa samy hafa ireo dia izao. Fantatrareo ve? Fantatrareo ilay izy fa nareo tsy tehiteny. Izay. Samy hosedraina ireo fanorenan'ireo. Ny anambaran'ny Lioka azy dia hoe ho avy ozy izy ny rano dia amena ny trano eo ny arika. Fa tsika ve ilay lozongozona sa ny tsy lozongozona? Ny anambaran'ny Paoly azy indray hosedraina amin'ny afo ny fananganana rehetrarehetra ao ataontsika. Tena ohatran'ny hoe lasitra anankiray tsy mifampiresaka nefa ireo olona ireo. Hoe ny anahy ataoko rano dia ny Paoly ataovy afo. Fa samy nanana ny fotoana nanoratany azy. Tsy misy fivoriana nanoratana io.
fa rehefa tokana satria tena ilayntsika ny mahafantatra an'izany. Mety manana ny fahasoavany avy nanoratany mpanoratra n'io fa nitokana dia anankiray ihany mba ahafahantsika mahafantatra tsara ny tena fanorena. Amen. Raha ohatra zany araviny zany teny rehetrarehetra zany dia izao hoe resaka fototsika ny resaka fanorenantsika dia nyresaka fisetrana. Rehefa araviny zay teny zay dia izao hoe satria ny fanorenana ozy izitsika teo hoe ny fiainam-panahintsika. Noho izany mila miomana ny kristianina rehetrarehetra tsy hakanavaka fa ny fiainam-panahy rehetrarehetra dia tsy maintsy setraina daholo. Tsisy amen matahotra sedry Jesosy. Ny fiainam-panahy rehetra dia tsy maintsy ho sedraina daholo. Na tiatsika na tsy tiatsika efa voasoratra izany. Izay mandahan'izany zany dia miady amin'ny Paoly sy Loka fa tsy maintsy ho sedraina daholo ny fiainam-panahy rehetra. Ny fanontaniana dia izao, jerevantsika aloha le efa samy voalaza ao anatin'ilay baiboly daholo izy fa ndao jerentsika le anankiray nanorona tamin'le tsy misy fototra le nanangana zavatra fa teo amboniny Jesosy. Fa inona kay zany ny tena antony, tsy haiko nareo na mba efa nametraka an'izany fanontaniana zany, inona kay ny tena antony maharava ny fanorenana matetika? Alleloia. Raha tsy mifototra fantatritsika zany le izy aleo fantatritsika maky tenin'Andriamanitra. Ezekiela 13:10. Ezekiela 13:10 andiny lovatsika nadiny voalohany ka hatramin'ny 15. Ezekiela 13:10 andiny voalohany ka hatramin'ny 15. Vakitsika le izy mba tsy hiala ao anatin'ilay contexte fa tsy izy rehetrarehetra kory ny andeha angalatsika ny afatra misy tomantsika lesona tro. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy misy afaka manaraka ato amin'izay mba tsika hiarenjery ato daholo dia miara mamaky. Ny anaran'i Jesosy ary tonga tamiko ny teny Jehova nanao hoe ny zanak'olona maminaniny amelezana ny mpaminany Israely izay maminany ka lazao amin'izay maminany araka ny fono hoe miaino ny teny Jehova ianareo. Izao nolazain'i Jehova Tompo, loza ny mpaminany adala izay manaraka ny fananany sy ny zavatra tsy hita. Tahaka ny amboolo any tanàna aolo ny mpaminanao ry Israely. Tsy miakatra hoe amin'ny banga ianareo sady tsy nanao manda iarovana ny taranak'Israely mba hifaharany amin'ny andro Jehova. Mahita zava-poana sy faminaniana lainga ireo izay manao hoe o Jehova nefa tsy ny rahan'i Jehova izy tsy ahazoany manantena ny ahatovany teny. Moa tsy fahitana tsy izy no hitanareo ary faminaniana lainga no lazainareo raha hoy ianareo Jehova nilaza an'izany kanefa tsy nilaza izany eo tsy ka ino hoy izao no lazain'i Jehova Tompo noho ny nilazanareo anohany foana sy nahitanareo lainga dia indro amely anareo ao Jehova Tompo. Ary ny tanako no amely ny mpaminany izay mahita anohany foana sy maminany lainga tsy ho isany mpanolotsy amin'ny oloko na ho voasoratra amin'ny boky ny taranak'Israely sady tsy hiditra ao amin'ny tanin'ny Israely ka dia ho fantatrareo fa izao ho Jehova Tompo. Noho ny nampiviliny ny oloko tamin'ny nanaovany hoe fiadanana kandro tsy misy fiadanana tsinona ary raha manao ampiantany ny oloko dia indreo izy no mandalitra azy amin'ny feta tsy madity. Koa lazao amin'izay mandalitra azy amin'ny feta tsy madity fa hirodana izy. Isy raha ninorana amin'ny fafy milatsay ianareo avandra vavety
ary ny fofofo ianareo ry tafio-drivotra indro raha mirodana nampiantany tsy olazaina aminareo hoe va aiza ny lalitra izay nandaloranareo azy koa izao nolazainy Jehovah tompo ampifofofo ny tafio-drivotra amin'ny fahatezerako ary misy ranorana amin'ny fafy amin'ny fahatezerako sy avandra vaventy amin'ny fahavilirako ahafongana azy dia arodako ny ampiantany izay nolalorynareo tamin'ny feta tsy madity ka ho fogotra hatramin'ny tany izy ary iseho ny fanambanina ny rodana izy ka arigana ao anatiny ianareo ka dia ho fantatrareo fa izao no Jehova dia ho tanterahako amin'ny ampiantany sy izay mandalitra azy amin'ny feta tsy madity ny fahatezerako ary ho lazaiko aminareo hoe tsy misy intsony ny manda sy izay mpandalitra azy dia ny mpaminany Israely izay maminany amin'ny Jerosalema sy izay mahita fahitana fiadanana ho azy ka tsy misy fiadanana tsinona ho Jehovah tompo. Lavalava kely le tenin'Andriamanitra fa laonjerintsika. Eto Ezekela zany nyresahany Jehova Ezekela moa dia mpaminany lehibe nilazana azy hoe mpaminany lehibe tsy hoe ngeza koa Ezekela fa niateviny ny asa soratrany tena betsaka ny toko ao anatiny dia izay no nilazana azy zay fa tsy hoe ngeza be na hoe avo be zany Ezekela. Zay le contexte ao anatin'ilay izy hoe nisy mpaminany maminany zavatra tsy izy mampianatra ny Israely zavatra tsy izy dia nandefa teny sahaza ho azy ireo Andriamanitra fa tamin'ny alalany Ezekela. Dingantsika indray verenantsika kely eo amin'ny andininy fahaenina. Andininy fahaenina. Mahita zava-poana sy faminaniana lainga ireo izay manao hoe ny Jehova nefa tsy nirahan'i Jehova izy tsy azony manantena ny atovany teny ny andiny fafita. Moa tsy fahitana tsizy no hitanareo ary faminaniana lainga nilazanareo raha hoy ianareo hoe Jehova nilaza izany kanefa tsy nilaza izany ao tsy. Eto sika dia mila mitandrina tsara mihitsy satria aoka isokatra tsara ny sofina. Tsy izay rehetra milaza an' Jesosy, tsy izay rehetra mamaky Baiboly sy miresaka Baiboly dia avy aminy Jehova. Tsy izay rehetra mitory teny aminao zany no azonao antoka fa tena Andriamanitra ny mampiteny azy. Misy zany sa tsy misy? Mila mitandrina tsika. Andiny fahavalo tezantsika kely andiny fahavalo. Koa izao nilazainy Jehova tompo noho nilazanareo anohany foana sy ny nahitanareo nainga dia indro ameny anareo Jehova tompo. Andiny fahasivy. Ary ny tanako no amely mpaminany izay mahita anohany foana sy maminany lainga tsy ho isan'ny mpanolontsainy loko na ho voasoratra amin'ny boky ny taranak'Israely izy sady tsy hiditra ao amin'ny tanin'ny Israely ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehova tompo. Rehefa nijery dikany io amin'ny DM na amin'ny teny frantsay dia mitovy ny zavatra lazain'izareo miresaka ny anohany foana io. Ny tenena ny Baiboly teny frantsay azy dia hoe prédication trompeuse. Zany hoe tsy any amina resaka faminaniana tsotra zany le izy hoe ianao dia anambola rapitso, tsy izay tsony le izy fa na le toriteny ara toriteny manafangaro zavatra be dia be. Mila hitandremantsika zany teny koa izy ny amin'ilay mpaminany lainga. Izay no lazainy ao anatin'ny andiny fahavalo sy ny fahasivy izay adika ny teny frantsay hoe fausse révélation. Zany hoe ireo mpaminany ireo na ireo mpitoriteny ireo tena piasa fampianaran-diso sy fanambarana diso no fahanany ny vahoakan'Andriamanitra dia tezitr'Andriamanitra. Ova kitsika toizantsika ny andiny fahafolo.
no ny nampividin'ny oloko tamin'ny nanaovany hoe fiadanana kanjy tsy misy fiadanana. Be dehibe ao anatin'ny zao vaninandro farany izao, any anatin'ny fiangonana rehetrarehetra, be dehibe loatra no marimaritra iraisana any anatin'ny fiangonana. Na dia fahita zao hoe misy fotoana misy fiainantsika mivily, dia resahana hoe Jesosy ve tsy comprendre anao e. Lasa miray tsikobakoba amin'ny ontana any anatin'ny fiangonana amin'izao. Andriamanitra, Jesosy dia tsy tia ota. Dia nefa indraindray tsy mifanitsy tsony any anatin'ny fiangonana amin'izao fotoana izao. Fona aminao alo fa eto dia fanitsiny isaky ny alahady. Na zay zao ara dia mandray vohitsy ao isaky ny alahady, ahitsy ny tompo rehefa mamaky ny teny. Tena Andriamanitra any amin'ny asan'ny apôstôly any tsy tena tadidy tsara le hoe toko fafiry fa milaza izy hoe Andriamanitra ozy izy rehefa nandefa ny mpanompo no aminareo voalohany hitahina ny fanahinareo mba hialanareo amin'ny faharatsianareo rehetra. Tsika be tsara daholo. Dia tokony anaiky ahitsy zany tsika rehefa mandeha ten'Andriamanitra. Fa tamin'izany fotoana zany misy loatra ny firaisana tsikobakoba, lasa toléré ao anatin'ny fiangonana ny ota, ary hita koa zany amin'izao. Sarotsaromana fotsiny ten'Andriamanitra fa tsy tena manitsy atsika, tsy tena mandratsana atsika, fa tsy marina zany. Bozantsika ny teny. Ary raha manao ampiatana ny oloko dia indreo izy no mandalitra azy amin'ny feta tsy madity. Le hoe ampiatany teny gasy be, tena teny gasy io. Rindrina ny dikan'io, rindrina mur, zany hoe fanorenana zao. Io tena io tsika manomboka tena hifantoka tanteraka amin'ny hafatra. Ny rindrina zany manorina ihany tsika rehetrarehetra, nanorina koa ny zanak'Israely tamin'izany izay lazain'i Ezekiely, samy nanorina, nanao ampiatany. Fa ilay mpitory-teny mandalitra azy amin'ny feta tsy madity. Tsy haiko hoe latsatsymao hoe zany zokisambeso. Sary rihatra tsy madity. Ohatra hoe zavatra petatoko amin'izay zany ilay fanorenana satria tsy hisy fanitsina ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Ampanantenana fiadanana ny olona nefa miaina ao anatin'ny loto fa tsy ahitsy. Dia iny ny andalorana an'izy dia toa ohatry hoe mety tsangana angely ampiatany, tsangana angely rindrinako e, ma ohatra hoe mandeha ihany angely fanorenana ataoko e, satria misy ohatra sarotsarona fandalorana fa tsy tena ilay izy. Inona no mety vokatra izany? Ndao tohizantsika ny ten'Andriamanitra. 1:12. Koa lazao amin'izay mandalitra azy amin'ny feta tsy madisy fa madity fa irodana izy. Isy ranolorana ny fafy, eny milatsay ianareo ry avandra vavety ary mifofofoy ianareo ry tafio-drivotra. Izany hoe raha ampifandraisitsika amin'ilay tenin'Andriamanitra miangatsika rehefa tonga ny fisedrana an'ilay fanorenana. Rafa satria zavatra tsy izy ny anorenana azy, zavatra tsy izy ny andalorana azy. Rehefa mandeha ny ranolorana, mandeha ny fisedrana rehetrarehetra eo amin'ny fiainantsika. Rava ny mady, rava le fanaganana, rava le fiainam-panahintsika, rava ny fiainam-panahin'ny kristiana satria zavatra tsy tena matotra ny orena. Ndao tohizantsika ny 1:12. Indro raha mirodana ny ampiatany na mirodana ny rindrina, tsy ho lazana aminareo hoe fa aiza ny lalitra izay nandalorana azy. Leotsika raha hoentintsika amin'izao fiainantsika izao dia hoe rehefa mandalo faravana ny kristiana dia tena manontany teny io fanontaniana io hoe fa nakaiza le lalitra teo. Raha hoentintsika amin'ny fiainantsika izy dia izay mihitsy, ohatry hoe rava le fiainana, rava le fiainam-panahy.
Jesosy ohatra mba mivavaka ihany ege, ohatra mba mandalitra ihany ane zay, ohatra mba nanangana ihany zay Jesosy. Fanakaiza le lavitra. Misy dikan'izay zany le fanorenana. Tsy haiko aloha nareo raha anangana trano. Amen. Anangana nareo ve mba ho rava le trano? Hoe dao anangana ty no dia mba rava eo izy. Fa manana antony ianao mba to manangana trano dia ohatr'izay koa. Manana antony ianao mba to manangana fiainam-panahy satria ianao te ho aiza. Dia hitovy eo tsika. Manontany tena rehefa sendra zay fanakaiza misy any ary ve le Jesosy sa tsisy. Ohatrany hoe vavaka ihany fa sasatra ny miarina, sasatra ny manangana, sasatra ny manamboatra. Dia io no tena fandrika ary mahatonga ny kristianina amin'izao fotoan'izao lasa manao tourisme spirituel. Avy rava kely ary izy dia hitady fananitady feta tsy madity hafa indray. Dia rava ty indray dia mandeha indray vizy be izy. Satria le fototra mihitsy tsy mety. Mety hoe manangana ihany fa le zavatra hifiksena anazy tsy mety. Lasa feno kristianina ohatr'izany ny fiangonana amin'izao fotoan'izao raha antany anareo hoe misy ve zany sa tsisy. Tena misy. Misy ohatra kely ohatrany somary ratsy kelikely anazy aloha. Ary ino fahitantsika rehetrarehetra. Resaka tany mitandrazotra tseratsera tany. Fa tena nefa misy kristianina ohatr'izany amin'izao. Le voambolana nampiasain'ilay renim-pianakaviana moa hoe mitsambo amboatra. Lasa ohatra ny feno kristianina mitsambo amboatra zany ny fiangonana amin'izao fotoan'izao. Betika mirehetra kely, betika tsy mirehatra kely dia tsy hitandray, dia mirehatra kely dia tsy hitandray. Satria tsy sérieux mihitsy ilay filazantsara tena iorenana ilay kristiana. Ny ampola ka rehefa maty mirehatra dia ino farany. Nareo hoe tsy mahita fa feno kristianina brûlé. Mahay kristianina ny hafarany io moa le ao anatin'ilay ten'Andriamanitra teo hoe ravatra any amin'ilay fanorenana. Mipotratra amin'ilay fototra jerena ka tsisy ilay fototra. Lasa feno an'izany ny fiangonana amin'izao fotoan'izao hoe tonga fotsiny ary hitohitohany fa tsy manana tanjona miaraka amin'i Jesosy. Ny resaka moa tsika teo hoe fanorenana tsy izy, fototra tsy izy. Fa tsy izay ilay izy teo. Fototra tsy izy. Raha mantany antsika zany hiditra amin'ilay tapany anankiray arakinantsika hoe fa inona ary zany le izy. Iza le izy. Teo moa ny ten'Andriamanitra dia milaza izay hoe misy olona miteny hoe azo ny tenen'i Jehova nefa tsy Jehova akory no miteny any. Ahoana ary zany ny ahafantarantsika fa avy amin'Andriamanitra ny zavatra ialohantsika. Avy amin'Andriamanitra ilay zavatra ho arafitsika eo ambonin'ilay fanorenana. Ao moa izy ny Korintiana. Raha iverina ilay teny miangatsika. Tsy misy mahay. Iza no iza. Nao tsika hijery ten'Andriamanitra anankiray. Jaona 1:4. Mba ahafantarantsika tsara hoe rehefa ahoana ny ahafantarantsika azy hoe avy amin'Andriamanitra izany zavatra. Jaona 1:5 andininy voalohany sy ny faharoa. Soramandry manao hoe ny amin'ny fampianarana samboka sy ny tokony hitiavantsika amin'ny rahalahy ary ny aneketsika fanambaran'Andriamanitra ny zany. Andiny voalohany sy ny faharoa vakitsika ny anaran'i Jesosy ary malaly aza mino ny fanahy rehetra fa izaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsy. Izany hoe misy tsy avy amin'Andriamanitra zany. Manamarina n'ilay teny vakitsika teny. Satria maro ny mpaminany samboka efa lasany amin'izao tontolo izao. Vakitsika mafy be ny andiny faharoa. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra
ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga tamin'ofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra. Amen. Rehefa fampianarana zany no miresaka aminao momba an' Jesosy, manaiky an' Jesosy, miainga avy amin'i Jesosy, zay ny afantaranao fa avy amin'Andriamanitra. Fa mbola mamitaka ihany nefa zany zavatra zany. Satria toa ohatrany be dia be koa no miresaka an' Jesosy amin'izao vanim-potoana izao. Marina zao sa tsy marina? Be dia be ary ny lasa teo Jesosy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Raha antany atsika, mino fa efa mahafantatra an' Jesosy daholo tsika rehetra fa tontoleta. Te hitady an' Jesosy daholo tsika rehetra toleta. Fa raha ianao manokana ny anontaniako, inona ny fiainan'i Jesosy ka tena important indrindra na midinany tetỳ ambony tany? Fa matotra amin'inona ny famonjenantsika? Fa matotra amin'ny hazo fijalian'i Jesosy ny famonjena azy ianao. Satria misy ary maro ny fiangonana miresaka an' Jesosy, fa tsy miresaka ny hazo fijalian'i Jesosy mihitsy na ny kely ary. Indray mandeha isa-taona no miresaka ny Paka, vao miresaka hazo fijaliana. Fa misy Jesosy ny resana zareo ka. Jesosy namadika ny rano divay, ho fidimy sazan-drano roa. Tsy ilaina akory zany a. Fa ilaina zany matoa nataon'i Jesosy, fa tsy zany ny mission principale an' Jesosy. Sa tsy zany, sa zavy ny diso. So dia baiboliko ny diso aloha. Ampanangana tanana narena, hanao sondage kely tsika. Atsangano tanana izay voavonjy a, raha ohatra hoe nanamofo fidimy sazan-drano roa Jesosy dia miakatra. Hoe vita zany mofo dimy sy ny hazan-drano roa dia miakatra Jesosy. Dia iza ny voavonjy? Atsangano tanana. Tsisy ao anaty baiboly. Fa ny fanadiovana ny otatsika, tsy misy famelan-kely ka ozy izy ny tena Andriamanitra raha tsy hita. Tsisy idirany mofo mihitsy zany. Averiko indray mandeha. Tsy hoe tsy ilaina akory zany, fa mila fantatritsika, mila resanahitra koa ny atsika. Fa mahay ny zavatra rehetra ny Andriamanitra ivavahantsika, mahay ny zavatra rehetra Jesosy. Fa mila mifantoka koa tsika nefa amin'ny tena tanjona ny dinan' Jesosy. Dia ny ahafantarantsika hoe inona ary zany ilay tena avy amin'Andriamanitra. Dia fampianarana mifototra amin'ny tena antony natongavan' Jesosy teto. Dia famonjena azy ianao tamin'ny nanolorany ny aina. Raha tsy aniran'i Jesosy, tsisy olona teto amin'ny fiangonana teto. Seza fotsiny hitanao teto. Fa noho ny amin'ran'i Jesosy, afaka tongety zasy ianao satria afaka sasana madio. Ny filazantsara, efa miresaka azy fijaliana ihany Jesosy ao anatin'ny filazantsara. Amin'ilay boky anankefatra indray resantsika io. Fa rehefa tena mamaky tsikelikely ny filazantsara dia ny zavatra tena hita matetika ao anatin'ireo boky anankefatra ireo dia nitohitra an' Jesosy tamin'izy tety. Dia nitohizandry Paoly moa ilay izy avy tany zany ny hoe tena fiainana mihitsy no soratan'i Paoly tany amin'ny epistily. Fa raha tena te hafantatra momba an' Jesosy dia ao amin'ny filazantsara. Ny fahitsian'i Jesosy ny tena resahana ao amin'ny filazantsara. Jesosy zany dia ohatrany hoe zavatra anankiray mahitsy poto be anankiray tena mahitsy iny ny fahitsian'i Jesosy. Dia zasy ianao rehefa mamaky ny filazantsara sy madinika ny tenantsika dia mahita zavatra mibilobiloka be. Fa ny tena filazantsara dia misintona anao, ampahitsy izay mibilobiloka rehetra any aminao hifanaraka amin'ny fahitsian'i Jesosy. Dia sarotra amintsika nafantatra amin'ny fahitsian'i Jesosy raha tsy mamaky boky mamaky ten'Andriamanitra mihitsy. Hoe tian'i Jesosy ve izao zavatra ataoko izao? Ilay raha tsy fantatritsika. Ndao ahafantatra aloha ny fahitsian'i Jesosy,
ahafahantsika manitsy izay mibilobiloka rehetra ty anatitsika. Raha miresaka zany tsika hoe Jesosy le fototra, Jesosy le fototra le mahitsy le fototra, dia tehiteny aminao hoe tsisy fanorenana mafy amin'ny fototra mivilambila amin'izany. Afaka manatona ny zokosaveur za rehefa aveo rehefa maninona raha alaivo sary an-tsaina hoe anao fototra trano ianao dia ataonao manao zigzag ohatr'izao le fototra dia manaraka an'izay ny rindrina anao mivilivily zany, na hoe somary ohatran'ny hoe plissé zany le rindrina ny tranonao. Matolona izy mbola tsisy nanao mety zavatra fahafa be zany. Dia na ny koloaranao an-tranonareo koa zany dia bilibiliko ohatr'izany dia mba alaivo sary an-tsaina nge anao mandeha ny koloaranareo hoe manao ohatr'izao zany ianao. Tsy mafy zany fanorena, hafahafa be zany. Fa ny fanorenana mafy dia miorina amin'ny fahitsiany Jesosy. Dia ny faneketsika hoe tsika koa tsy mbola mety mahitsy ary mety tsy ahitsy mihitsy ane, fa mba manana faharesen-dahatra anao Jesosy tena mbola mibiloka le fiainako ohatr'izao. Tsika rehetrarehetra hoe mba tsisy tsara velatsio le moa tsika tamin'ile ohatra teo hoe anao koloara ny filambilana zany tsika. Fa ndao tsika tena tsy tsara velatsio ao anatrehana-Andriamanitra fa mbola misy zavatra mibiloka ty anatytsika. Fa za reto mbola mibiloka mety tsy ho tenenao ety zany fa Jesosy mahitatsika. Fa nanatsika fatakarana hoe Jesosy mbola mivilana fa manaika ho ahitsinao hifanaraka amin'le tena filazantsika, hifanaraka amin'le tena toetranao. Amen. Dia tsika moa tany resaka matetika ohatra voatondrotondro foana ny responsable dia tsika hoe ny mpaminany le mpaminana mihitsy zany tsy mahay mitombo hoe ampiorenina amin'ny zavatra tsy izy izay. Fa zadiny fa ny tena Andriamanitra moa zany malaza zany fa ny mpampianatra manana ny sujet manokana anadinany Jesosy azy. Manana laza adina manokana ny mpampianatra rehetra anadinany Jesosy azy. Fa tsy tokony ho adintsika ihany koa fa Paoly dia niteny teo hoe ary misy hafa ozy izy manorina eo amboniny amin'ny Korintiana teo fa aoka ny olona rehetra samy mitandrina izay arafy tenenkeliny eo akaikinao. Ianao koa tompony andraikitra amin'izay arafitra eo ambony hoe aza miditra amin'ny aferan'ny mpampianatra mihitsy fa ianao dia tompony andraikitra amin'ny fanorenana izay ataonao eo ambony. Ka noho izany petraka ny fanontaniana hoe ahoana ka izany no ahafahako manao an'izany fitandremana ny zavatra rafitra. Mbola miodikodina ao anatin'ny filazantsara fotsiny. Ahoana ka no ahafahako tena manana antoka fa haritry ty fanorenana ataoko ty. Da misy zavatra anankitelo resahako anareo. Ireo zavatra telo ireo dia zavatra mifampiankina. Raha hoe misy azo ilazana azy zany hoe tokotelo mamasana andro ny fanorenanao. Ahafahanao mahazo antoka hoe izy zany fanorenana ataoko zany na tsy. Dia misy zavatra anankitelo reto mila ametrahantsika fanontaniana, mila jerentsika matetika hoe ananako daholo ve ireo zavatra anankitelo ireo. Ny anankiray voalohany dia fanahy masina. Ny anankiray faharoa dia itsika no mila kristianina ara-panahy. Izay ny singa faharoa. Dia ny singa fahatelo ezaka mitady teny gasy koa malika an'izy ity fa tena tsy misy. Tsy tena mazava zany. Misy ny atao hoe sensibilité spirituelle.
zany hoe mifandrenesantsika ara-panahy ina daholo le zavatra telotelo fanahy masina faharoa ny tsika aloha mila hoe kristianina ara-panahy ve zasatsika ny anankiray fahatelo ireo zavatra anankitelo ireo dia mifampiaka fa ny anankiray ihany ny efa eo foana tsy maintsy eo foana ny anankiray izay efa nalefan' Jesosy dia ny fanahy masina tsy miankina amintsika fa Jesosy efa nanome an'izany fanomezana fa ny anankiroa zany tena devoir atsika dia ny hoe kristianina ara-panahy ve za sensible tsara be ny faheloko amin'ny fanahy masina ireo zavatra anankitelo ireo no fambara ao atsika hoe ireo zany maridrefy afantarana fa azo antoka ny fanorenana atao resaka kely fanahy masina tsika Korintiana voalohany adiny faharoa adiny faraika ambin'ny folo sy ny faharoa ambin'ny folo ny ohatra akaiky indrindra tamin'ity tenin'Andriamanitra ity tamin'ity amin'io singa voalohany hoe fanahy masina raha antany anareo dray azafady fa be fanontaniana inona kay ny zavatra misy na hoe inona kay ny zavatra mahasamihafa any Petera nandahan Jesosy tambola fahavelon Jesosy tambola tetỳ ambony tany Jesosy sy Petera nasa maty ho an' Jesosy taty amin'ny epistile rehetrarehetra ao amin'ny asan'ny apôstôly sy ny toriteny izay nataony mission rehetra nataony inona kay inona mahasamihafa ny zavanim-poteny zany Pentecote tovakitsika ny Korintiana voalohany toko faharoa andiny faraika ambin'ny folo fampianaran' Jesosy fa iza ny olona mahalala ny ao am-pon'ny olona afa tsy ny fanahin'ny olona izay ao anatiny any ary toy izany koa tsy misy mahalala ny ao am-pon'Andriamanitra fa tsy ny fanahin'Andriamanitra ihany fa isika tsy mandray ny fanahin'izao toy izao fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra atsika zavatra hafa zany teto dia rehefa nandray ny fanahy masina amin'izay Petera dia nyreveleny ny fanahy masina io ny tenin'Andriamanitra teo hoe tsy misy mahalala ny ao am-pon'Andriamanitra fa tsy ny fanahy an'Andriamanitra ka rehefa niraisin'ny Petera ny fanahin'Andriamanitra nanokatra varavarana be dia be ny fanahin'Andriamanitra nyreveleny ny fanahy masina tamin'ny Petera daholo ny secret ny lanitra rehetrarehetra izay tao am-pon'Andriamanitra rehetrarehetra ho azy nanomboka teo izy dia tsy te hanala intsony ny tetỳ an-tany satria fantany fa aizany afara zany ny asan'ny fanahy masina anisan'ny asan'ny fanahy masina tena nampiaiky hoe olona avy nitsoaka tariva aso dia mateto miaraka amin'i Jesosy rehefa tonga ny fanahy masina tsisy nirara iny momba ny tenany fa andeha izy satria izay niraka nampanaovin' Jesosy azy hoe da natorio filazantsara ka na inona iafarany na inona iafarany tsy nieritreritra n'izany tsony Petera satria feno ny fanahy masina inona ilay teboka faharoa teo tsika ve kristianina ara-panahy misy amin'ilay fitana toriteny ireny ao amin'ny page efa voasoratra ao ny toriteny tamin'ileo hity tamin'ny Pentecote manasatsika mba hamaky amin'ireny fitana toriteny ireny fa tena reny firaketana tsoratra izay zavatra mety drandray tsy tadiditsika tena tsy tadiditsika hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny fanazany ny toriteny fanasiana fitana mba hahafahantsika maka repère ao tsika maky an'ireny fa tena fakorenana ny fanahintsika ireny amena ny kristianina ara-panahy manasanao zany hamaky amin'ilay fitana tamin'ileo hity fa voasoratra ao zany fa ny atao hoe kristianina ara-panahy mba hafe azy dia ny ministera amin'ny Paoly hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany
raha anatsonga teny soratany Paoly vitsivitsitsika. Paoly nanoratra hoe tsy izao ntsony ny velona fa dia izy koa nanoratra hoe fa Kristy no antony havelomako ka kristianina ranofo ve mahatakatra an'izany? Tsy lazain'ny olona fa adala ve ina hoe fangady nefa tsisy zavatra hafa ntsony fa zany ve no menaratra fa tsy velona ntsony aho. Paoly koa nanoratra hoe faraniarana tsangana tamin'i Kristy ianareo dia torty resahany mpanompon'Andriamanitra ty foany zany hoe sainy zavatra ny raha mbola matamata ny fiainana ity tsika mila mametra-panontaniana hoe tena kristianina ara-panavy izy. Manasa antsika tena hamaky ny epistily nosoratan'i Paoly rehetra afantaranao an'izany babiny azo fijaviza. Ianao mpizary aty aloha rehefa mamaky dia vagen'ny tompo dia manambara izay namangen'ny tompo azy. Fenao koa raha te hanana ny fanambaranao manokana dia vakio ny tena Andriamanitra. Mety misy zavatra manginy Jesosy anao anie ho fampiorena. Ny anankiray fahatelo iny sensibilité spirituelle. Sady efa fampiomana antsika sady ny amin'ny herinandro ty zavatra ty. Ampatsahivina fa amin'ny herin'ny androany tsika na mbola tsy tongena aminao alanitra ny tompo dia anaovana sy fadikana ny fiangonana. Maninona moa zany ny resaka? Ny sensibilité spirituelle ny fanombohana amin'ny nofo dia tsy rakorsi tsy lalana mivatana makany amin'ny fitombona refy ara-panahy. Eto gaga ianao efa maninona satria diso zany ny filazana hoe mifadiany ianao dia mitombo ho azy. Satria raha za manokana aloha tsy afaka nangatana anao hoe mifadianina mihoatra anao ny fariseo. Fa ny fariseo koa dia tena mifadianina. Ary hitanao mihitsy izy hoe fa mifady. Reraka be izy rehefa mifady. Fa ny fifadikanina dia fandrangitana ny fandrenesana ara-panahintsika. Andray ohatra resaka sensibilité spirituelle tsika ny ohatra akaiky indrindra dia zao. Raha mandefa télé ianao an-trano dia sady mandefa radio. Raha tianao hoeny le télé tsy hoe ampiakarinao le télé fa mety mbola hisy bruit hafa ihany heninao. Raha nareo to amin'ny toerako dia inona nataonareo ka te hihaino an'le télé te hijery an'le télé sady maheno feo piana le radio. Dia ohatra zany mihitsy ny resaka sensibilité spirituelle tsy hoe maika mpiakatra an'le télé lalana makany amin'izay iny. Ary matetika moa firesaka rehefa miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra hoe hafa tena hafa mihitsy le hafatra lakamisy a. Mety ho marina zany satria tena manam-potoana lavalava tsara ny fotoana ary efa alibavaka vao nanao alibavaka tsika hoe hafa mihitsy ny hafatra ny anaty alibavaka. Mety ho marina zany satria manam-potoana. Fa ny zavatra tsy diso ihany koa nefa dia izao maty daholo ny radio rehetrarehetra rehefa alakamisy tompoko. Maty daholo ny resaky ny nofo rehefa manombo ny nofo ianao. Izany hoe tsy tena tonga dia miakatra direkta ilay fiainam-panahinao fa maty ny manodidina. Renao tsara ny fanahy masina. Ny lazana antsika amin'izay fa maninona ary ireo zavatra ireo no mifampiankina araka ny resantsika teo hoe ny constant eo dia fanahy masina ihany eo foana. Fa matoantsika matahotra ny amin'ny fanorenana. Raha ho avy ve Jesosy aloha azontsika antoka fa lasa daholo tsika. Sa mbola misy zavatra atahorantsika. Matoantsika mbola manana doute sa mbola tonga aloha Jesosy fa aloha amin'ny herinandro na tonga zao izy dia lasa tsy lasa. Mbola matahotra tsika satria maninona mbola tsy ora amin'ilay fanorenana natao. Zany sa tsy zany? Mila manontanytsika ho inona amin'ireo zavatra telo ireo mbola mandringa Jesosy. Tsy ny fanahy masina aloha azoko antoka izany. Fa na tsika tsy kristianina ara-panahy tsara
mbola tsy maty tsara momba ny tenatsika araka ny tenin'ny Paoly teo efa Kristy no antony avelomako se le teny hoe tsy izao intsony ny velony sao dia mbola atsika le velony fa mety koa nefa mety nefa kristianina ra-panahy ianao efa tsy tena mieritreritra loatra ny zavatra ety intsony fa sao dia tsy sensible ianao hoe nefa ny masina zany no miteny fa ny fandrenesantsika tena dombo be raha lasana vavy malala ho amin'ny tompo omeny ny tompo sehatra be dia be tsika fahanao mandrangitra ny fandrenesana ra-panahinao rehetra aza mba raty an'ireny vavaka sy fadikan'ireny fandrangitana ny fandrenesanao ara-panahy ny alim-bavaka fandrangitana ny fandrenesanao ara-panahy ny alahady ny toriteny rehetrarehetra zaraina aminao fandrangitana ny fandrenesana ara-panahinao reny mba hahafahanao mahafantatra hoe izy ve zany famorena fa na masina ny mety efa miteny anao hoe tsy izy ty fampianarana enonao ty tsy mety ty fitondrantenanao ty fa tsy enitsika niny satria be marenina betsy tsy mifanay masina ny diso fa sao dia tsy enitsika hoe efa misy alarina ny ambadika hoe mivinan zany famorenany zany hoe tsy izy zany fa ho tonga ny fisedrana efa mativa maraparana ny afatry tsika raha ho avy ny fisedrana manahoana ny famorenana manahoana ny fanorenanao iza ny orenanao mahitsy ve ny fototra raha lasanao bavy malala ao amin'ny tompo tena efa ho avy eny Jesosy ary ny ten'Andriamanitra tena malaza an'izany mihitsy hainareo tsy enjery zany teny zany hoe any am-parany any dia izy tsy tsenjery zany fa zavatra efa iainantsika amin'izao zany zavatra efa hitan'ny masotsika efa reny ny sofotsika raha mitany anareo ary a farany to dia efa mitaniana be voavaly ve le tadidanareo ve aloha le fanontaniana anankiroa mampetrakitsika tany voalohany tadidy ve inona le voalohany inona le atao hoe filazantsika inona faharoa ataotsika ino zany filazantsara resahany zany voavaly ve zay fanontaniana zay voavalitsika ve fanontaniana avelosany voalohany manko le izy raha tsy voavalitsika le fanontaniana raha lasana vavy malala ao amin'ny tompo tsy misy fanorenana matanjaka zany raha tsy mazava le fototra io tsy misy laingany ankoatra zany tsy misy fanorenana matanjaka raha tsy mazava ny fototra te Jesosy zany araky ny resantsika tetỳ mpamarana teo hoe ady farany zao ny zavatra rehetra miseho ety amin'izao tontolo izao dia manao flèche mitotika arozongozona ny fanorenana ny zavatra rehetrarehetra miseho ety amin'izao tontolo izao averiko indray mandeha mitotika any aminao daholo izao anozongozona n'le Jesosy ao anatinao anozongozona n'le fanorenana zay fianam-panahy atsanganao miaraka amin'i Jesosy na mitodika any aminao daholo zany zao efa andro farantsika izao apetrao amin'ny tenanao fanontaniana mbola rava ve a Jesosy mbola mety herikerika ve a Jesosy efa mety ny Jesosy taminao no vahaolana amarino reo singa anankitelo reo ao anatinao foana very ahafahanao manana fanorenana tena izy ao amin'i Jesosy
efa ara-panahy ve a Jesosy, efa mahare tsara ny fanainao masina ve a Jesosy. Mino aho fa tsisy ametra-panontaniana hoe lasa nakaiza ny fanay masina Jesosy. Fanay masina eo efa nomenanao zany, fa ianao ve mahare azy, ianao ve manaiky tarihana ho azonao antoka ny famorenana izay ataonao manomboka androany. Satria nomeny Jesosy anao ny fitaovana rehetra ahafahana mba manao fanorenana matotra. Ny mpanompon'Andriamanitra rehetra eto tena mitolona mafy amin'i Jesosy isan'andro isan'andro mba ho madio foana le rihatra an-taloranao ny rindrina izay atsangana. Ka na hifafy ny orana na inona, hifafy na herika na inona na inona, satria Jesosy ny orena ny finoanao. Rehefa ho avy izakanao ahita ny fanorenanao ilay izy. Aleluia. Mbola ianao ve miakatra? Rivavatsika. Sotra Jesosy, sotra fa tsy tianao ravo izay dia mamatsy anay amin'ny fitaovam-panahy rehetra. Jesosy, raha misy aminay fiangonana mbola lozolozo, mbola matahotra, mbola miahihany amin'izay zavatra rafitra eo ambony Jesosy, raha ilaina mihitsy ary mandrodana an'izany mba hanangananao vaovao. Aoka hirodana Jesosy izay rehetra tsy avy aminao. Aoka ho mahy ny afinao izay rehetra tsy avy aminao, mba hahafahanao manao fananganana vaovao Jesosy. Jesosy, raha tena mafy ny fiorenana eo aminao, tsy herikerika intsony izay, tsy hanao fanontaniana daladala intsony izay. Anasitrana ny fiangonana nena, ampahery ny fiangonana nena, indrindrandrindra Jesosy, ho fiarovana mafy ny fanorena ny fiangonana nena. Atodio aminao foana ny fiainana, hifantoka aminao foana ny fiainana. Manaranao nanaovana ny vavaka Jesosy.